Ampitomboina aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompo ry havana. Amen. Andeha tsika hiaraka hivavaka. Isa-maraina Tompo dia miantso Anao izay satria mendrika sy tokony ho ataonay izany. Misaotra indrindra ny amin'ny asanao mahagaga amin'ny fiainanay ary manantena Anao hatrany izay hitantana anay ao amin'i Jesoa Kristy eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina amin'ny androm-piainanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Andro sisa no isaina ry havana dia hifarana ny fandinihantsika ny momba ny Tompo izay mahefa ny zavatra rehetra. Ny Deoteronomia toko fahafolo andininy fahafito ambin'ny folo indray ary no andeha ho vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Fa Jehovah Andriamanitrareo no Andriamanitra Avo Indrindra sy Tompon'ny tompo, Andriamanitra lehibe sy mahery ary mahatahotra, izay tsy mizaha tavan'olona na mandray kolikoly. Amena. Mizara roa mazava tsara ry havana ity andinin-tsoratra masina ity. Voalohany, ny maha izy azy ny Andriamanitra Jehovah izay hitantsika eto. Ilay hoe Jehovah Andriamanitrareo no Andriamanitra Avo Indrindra araka ny ambara eto ry havana dia raha ny tena marina dia hoe Andriamanitry ny andriamanitra rehetra misy izy. Dikan'izany dia ambonin'ny andriamanitra rehetra izy. Na fiandrianana io, na fahefana io, n'inon'inona. Ary hitantsika eto koa hoe Tompon'ny tompo. Izany dia mitondra antsika mahatsiaro koa fa Jesoa Kristy ry havana, ary inoantsika tanteraka izany, dia tena Andriamanitra, Andriamanitra Zanaka Izy. Manana an'ireo toetra sy maha izy azy an'Andriamanitra ireo. Faharoa, tsy mizaha tavan'olona na mandray kolikoly. Milaza ny toetrany ity andininy ity, izany hoe marina sy mahitsy Andriamanitra amin'ny ataony rehetra. Noho izany ny olombelona iray amin'ny zavaboary nohariany dia tsy afaka hanao zavatra tsy marimarina mihitsy aminy sy eo anatrehany fa hitany sy fantany daholo izany. Ry havana, sambatra isika manana Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra rehetra ary indrindra manana fiandrianana sy voninahitra lehibe tahaka an'izany ary marina koa amin'ny ataony rehetra, marina amin'ny ataony amintsika. Enga anie ary ry havana hampitombo hatrany ny finoana sy ny fahatokiantsika ny Tompo izany. Amena. Hivavaka isika. Dia misaotra Anao mandrakariva ary izahay Tompo ô, fa manana Andriamanitra tahaka an'izany, Andriamanitra ambonin'ny andriamanitra misy rehetra, Andriamanitra mahery manana ny fiandrianana sy ny voninahiny, ary koa Tompon'ny Tompo. Izany anie no hanjaka eo amin'ny fiainanay indrindra noho ny amin'i Jesoa Kristy izay Zanakao ry Tompo. Noho izany dia mametraka hatrany ny fiainay manontolo izay mba hanjakanao fa tsisy hafa na hery hafa na Andriamanitra hafa hanjakazaka amin'ny fiainanay. Arovy izay, tantano izay. Enga anie ary Tompo ô izay atao amin'ity anio ity dia mba hamirapiratan'ny voninahitrao amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amen.